Soa eto mifandary indray isika androany. Anisan'ny laharam-pahamehan'ny ministeran'ny fitsarana ny fijerevana akaiky ny herisetra mifototra amin'ny mahalay na mahavavy na ny VPG, violence basée sur le genre. Inona moa ny atao hoe herisetra mifototra amin'ny mahalay na ny mahavavy? Faly miaraba ny mpijery ny televiziona malagasy manaraka ny fandarana soa sy lalàna amin'izao alakamisy alina izao. Ny herisetra mifototra amin'ny mahalay na mahavavy dia eloka voatondro sy fahaizan'ny fahaizan-dalàna famaizana sy ny lalàna laharana 5/18 aotraotra valo tamin'ny 5 Janoary 2020. Voasokajin'ny lalàna ho eloka ireo herisetra ampiarina amin'olona iray noho ny mahalay na mahavavy azy ary mitarika na mety hitarika fahavoazana na fijaliana ara-batana ara-pananahana ara-tsaina eo amin'ny lafim-piarahamonina na eo amin'ny fiainany manokana. Raha faritana moa izany ny atao hoe mahalay na mahavavy dia ireo anjara asa ny fitondrantena ny asa sahanina sy ireo toetra manokana izay faritan'ny fiarahamonina amin'ny fotoana voatendry natokana ho an'ny lahy na ho an'ny vehivavy. Araka izany dia tsy ny vehivavy na ny ankizy ihany no hiaran'ny herisetra fa misy ihany koa ny lehilahy izay miaina izany herisetra izany ka arovan'ny lalàna miady amin'ny herisetra. Ahoana ny endrika isehoan'ny herisetra? Anisan'ny endrika isehoan'ny herisetra mifototra amin'ny mahalay na mahavavy ireto tanisaina manaraka ireto. Eo amin'ny sehatry ny fianakaviana, ny vono, ny fanararaotana ranofo atao amin'ny ankizy ny fomba mampanao nentim-paharazana izay mampididoza amin'ny mahalay na mahavavy izay manohitoana ny zoma olona, ny herisetra ao an-trano ary koa ny herisetra mifandraika amin'ny fanararaotana. Eo anivon'ny fiarahamonina, ny fanararaotana ara-nofo, ny fikatsahana firaisana ara-nofo, ny fanerena ivaro-tena, ny fanerana ivaro-tena. Ny herisetra ara-batana, ny herisetra ara-pananahana, ny herisetra ara-tsaina na ara-piariana ataon'ny fanjakana na le fehin'ny fanjakana na aiza na aiza anaovana izany. Inona avy ireo heloka voatondro miady amin'ny herisetra mifototra amin'ny mahalay na mahavavy? Fanamombana ankeriny, ny fanafoanana na fanakanana hiteraka atao amina lehilahy na vehivavy kanefa tsy nahazoana fankatoavana avy aminy na tsy misy fanamarinana avy amin'ny mpitsabo. Ny fampitahorana na fandrahonana amaly faty ireo olona niara-ny herisetra na koa ny fianakaviany, ny vavolombelona na ny mpitoroka mba anakanana ny fandraisana tanana ny fanenjehana ara-keloka. Izay rehetra manao fihetsika nalaina avy amin'ny fomba mampanao nentim-paharazana ka miteraka voka-dratsy ara-batana amin'ny ankizy na amin'ny vehivavy. Izay firaisana ara-nofo na inona inona karazany natao tamin'ny vady na ny olona miombom-piainana tamin'ny alalan'ny herisetra, fanerena, fandrahonana. Ireo fomba firaisana ara-nofo tsy ara-voajanahary atao amin'olon-kafa amin'ny alalan'ny herisetra, fanerena na fandrahonana. Ny fanomezana baiko, fampiasana teny, fihetsika, soratra, afatra izay averimberina, ny fandrahonana sy fanerena na fampiasana zavatra hafa mba hikatsahana tombontsoa toy ny firaisana ara-nofo ho an'ny tena na ho an'olon-kafa. Ary izany dia tsy araka ny sitrapon'ilay olona ny katsahana firaisana ara-nofo. Ny fanaovana fihetsika na famoahana teny izay mitarika fahavoazana eo amin'ny fahasalamana ara-moraly, ara-tsaina, ara-batana ho an'ny ara-mboina. Ny fanakanana ny olona iray mba tsy hifandray amin'ny manodidina azy
Nefa, tsy ao anatin'ny voafaritry ny lalàna na fanataterahana didy pitsarana. Ny faniratsirana, ny fototra malahy na mahavavy. Ny teny na fihetsika miendrika fanavakavahana ka miteram-pahavoazana amin'ny maha izy azy ny arambohina noho ny fanambaniana, fampitahorana, ny fankahalana, ny fiterahana fanafitohinana. Ny fanakanana na ny famerana ny vady a na ny olona miompiainana tsy sitraka ireo zo mifandraika amin'ny fiariana arabola. Inona avy ny tokony atao raha misy tranga na hiersitra mifototra malay na mahavavy? Efa faheno matetika ny fanentanana hoe sahia miteny, sahia mitoroka raha misy ny tranga na hersetra mihatra amin'ny tena manokana na eo anivo ny fiarahamonina. Azon'ny arambona atao a ny manatana ireo sampana maro izay mandray an-tanana ny olona iarany herisetra. Anisan'izany a ny centre d'écoute rehetra, ny mpitandro filaminana manao fanadiadiana mikasika ny fandikan-dalàna, mikasika ny herisetra toy ny PMPM izay eo anivon'ny polisy nasionaly, ny SPAM eo anivon'ny gendarmerie. Ny toeram-pitsaboana izay ahazoana sertifikat medico isan-karazany a. Raha eto Antananarivo dia misy ny centre vonjy ao Befelatanana izay mandray an-tanana ny miarambohina, eo ihany koa ny fitsarana. Mananjo ametraka fitoriana eo anivon'ny fampanoavana ao amin'ny fitsarana ambaratonga voalohany na eo anivon'ny mpitandro filaminana ny iarany herisetra ny fototra amin'ny malahy na mahavavy. Ny fianakaviana, ny mpiray vodirindrina, namana, ny manam-pahefana, ny mpitondra fivavahana, ny mpiandraikitra ara-tsosialy, ny tomponandraikitra ara-pahasalamana izay mahalala ny fisian'ny herisetra dia afaka mampilaza ny tomponandraikitra sy ny manam-pahefana mikasika ny fanenjehana ny herisetra mifototra amin'ny mahalana mahavavy, manam-pahefana ara-panjakana izany a na ny ara-pitsarana. Azo ampiarahana amin'ny fitoriana ny porofo a na ny fijoroana vavolombelona ataony izay nahita ny fisia ny herisetra. Rehefa vita moa ny fanadiadiana izay atao eo anivon'ny mpitandro filaminana dia ampitain'ny mpitandro filaminana eny amin'ny fitsarana ny atonta taratasin'ady a mahakasika ny fanadiadiana ny fisia ny herisetra. Ka amin'izay fotoan'izay a dia anjaran'ny mpitsara eo anivon'ny fampanoavana ny mandray ny fanapaha-kevitra raha hanao fanenjehana ny toriana ahiana ho nanao ny herisetra izy a na tsy. Raha eo anivon'ny fampanoavana eo amin'ny fitsarana ambaratonga voalohany eto Antananarivo a dia ny herisetra mahakasika ny ara-tokantrano sy ny herisetra ara-nofo ny tena matetim-pitranga ka ahazoana fitarainana matetika sy betsaka indrindra. Efa natsangana ny chaîne pénale anti-VBG isaky ny fitsarana ka ho an'ny fampanaovana Antananarivo manokana dia mpitsara mpampanoa efatra na substitut du procureur no manatanteraka ny fanenjehana ny herisetra ary manapa-kevitra ny fandefasana ny raharaha ho tsaraina. Marina moa fa ny eloka mahakasika ny herisetra mifototra malana mahavavy a dia tafiditra anatin'ny politique pénale eo anivon'ny fampanoavana ka mety ampiarina avy hatrany ny didy famonjana arakaraka ny vesatra mianjady amin'ny olona enjehana noho ny herisetra. Ao anatin'ny 3 taona raha eloka tsotra ary 10 taona raha eloka bevava no afana manenjika ny herisetra mifototra amin'ny malahy na mahavavy. Izany hoe manana 3 taona na 10 taona ny niarambohina ametrahana ny fitoriany eny anivony manam-pahefana miandraikitra izany. Ny sazy miandry dia mety ho lamandy, mety ho fampidirana hatrany maizina ary raha eloka bevava dia mety ho sazy asan'ny terivozina ny taona na mandra-pahafaty a arakaraka ny eloka anenjehana ny mpanao eloka. Inona no atao hoe eloka bevava sy ny eloka tsotra? Raha eloka ao an-tokantrano ohatra ny tsy famelomana vady aman-janaka, ny fikasihan-tanana, ny fanaovana faniratsirana olona eny an-dalana, ireny izao a dia anatin'ny eloka tsotra. Ny eloka bevava kosa dia ny fanolanana zaza tsy ampy taona, raha latsaka ny 5 taona izy a dia sazy antery vozina an-taona ny miandry.
Raha ray aman-dreny le zaza no manao an'ilay fanolanana na olona manam-pahefana amin'ilay zaza dia sazasantery vozina mandra-pahafaty a no miandry a izay a mpanao eloka. Inona ny azo ny arambona atao mba hiarovana ny tenany? Ny niarambona dia afaka mangataka didim-pitsarana fiarovana eo anatrehan'ny filohan'ny fitsarana. Izany didy izany dia ny manome alalana azy a hiala vonjimaika ny tokantranony na ny toeram-ponenana iraisamonina sy mandrara ny olona voaroiroy a mba tsy anatona ny niarambona. Io didy avoaka ny filohan'ny fitsarana io a dia tsy mifanohitra velively amin'izoa isitaka izay omeny lalàna mifehy fanambadiana lalàna 2007-022 mifehy ny fanambadiana sy ny fananan'ny mpivady. Io didy io ihany koa afaka manome alalana ny fanafenana ny toeram-ponenan'ny niarambona sy ny fifidianany a ny toeram-ponenana izay a azoan'ny fiarovan-tena kokoa. Azo anaovana raharaham-pihavanana ve ny herisetra mifototra mahalay na mahavavy? Tsy azo andraisana fisotomana fitoriana ny fanenjehana ny herisetra mifototra amin'ny malana mahavavy indrindra fa ny fanolanana. Tsy maintsy misy foana ny fanenjehana. Na misy ara izany ny fisotomana fitoriana dia manenjika hatrany ny fampanoavana fa tsy mandray a an'ireny fisotomana fitoriana ireny. Ny ray ohatra ny nanolana ny ray kely dia misintona fitoriana ny renin'ilay zaza dia amin'izay fotoana izay a lavo ny fampanoavana ny fisotomana fitoriana fa manome fanenjehana foana ny fampanoavana. Isaisay no azo ambara mikasika ny herisetra mifototra amin'ny malana mahavavy a amin'ny fierina foana saia mitorika ary tsy misy manamarina ny herisetra mianjady aminao a na mianjady amin'ny olona manodidina anao. Aza misalasala manatona ireo sampana isan-karazany natao andraisana ny tanana ny niarambona vokatry ny herisetra. Misaotra ny ministeran'ny fitsarana sy ny televiziona malagasy a nanome fotoana ny fampanaovana Antananarivo nahafahana namelabelatra ny herisetra mifototra amin'ny malana mahavavy. Mankasitraka anareo rehetra izay nanaraka anay androany. Tato ato dia mirongatra izay tsy izy ny fanalambaraky masom-bahoaka na ny difamasion'ny publika indrindra moa fa eny amin'ny tambazotra tserasera eny. Tompony andraikitra iray eto anivon'ny fitsarana no hitondra fanazavana mahakasika ny lalàna mifehy izany. Faly miarahaba ny mpijerin'ny televiziona malagasy a izay manaraka ny fandarana zosy lalàna amin'izao fotoana izao. Inona marina moa izany hoe fanalambaraka hoe masom-bahoaka izany? Izay rehetra filazan-javatra na fanaovana tombotomboka mety anohitohina amin'ny voninahitra sy ny famendrehan'ny olona anankiray izay mety hoe animba ny lazany a na fikambanana ihany koa. Ny injura indray a na le fanevatevana dia teny a faniratsirana fanevatevana izay manimbazimba sy mamingafinga mihitsy a ny olona iray a na fikambanana iray. Rehefa inona izy no atao hoe ampahibe maso? Rehefa voaprofo fa ny tian'ilay mpandefa azy a na mpanao azy a dia mba hoe ho fantatry ny vahoaka izay a fanaratsiana fanevatevana fanalana baraka na fanohitoinana amin'ny voninahitry ny olona izay avoaka amin'ny alalan'ny gazety a na eny amin'ny afisa azy a na alefa amin'ny haino aman-jery a na amin'ny sary a alefa amin'ny internet izay publication mety ho hitan'ny olona rehetra izany a dia mahavoasazy ny lalàna izay. Inona ny sazy mety ho azon'ny olona manao izany fanevatevana sy fanalambaraka izany? Raha ho tanisaintsika eto ilay sazy a dia lava dia lava fa manomboka eo amin'ny ray hetsy na 100,000 ariary ka hatramin'ny 100 tapitrisa na 100,000,000 ariary. Izany hoe tamin'ny lalàna teo aloha izany a na teo aloha na 90031 dia nisy ny fampidirana mponja izay manao fanalambaraka fa mba ho antoka amin'izay fahalalahan'ny
fanovan gazety a sy ny serasera izay a dia no alefahana izy io ny sorona izany a ny fanasaziana amponja fa saingy kosa tsy midika izany hoe tsy voatsiarovan'ny lalàna ny olona iarany izany fa arovan'ny lalàna ka izay no mampisy ny sazy ankoatr'izay sazy ra etsika hatramin'ny zato tapitrisa ariary izay a dia azo atao tsara ny manao publication a ny didy a izay avoakan'ny fitsarana mahakasika io sazy io a amin'ny haino aman-jery a na eny amin'ny toerana publika ihany koa izany hoe mety ho voatohitohina ihany koa izany izay ilay olona nanao an'ilay nampahafantarina ny olona ny sazy a azon'ny olona izay manao ny faniratsirana sy ny fanalambaraka imasom-bahoaka. Izavy ireo olona manam-pahefana afaka manao ny fitarainana dia ahoana ny fanaovana azy? Afaka manao ny fitarainana daholy a ny olona izay a hiarambona rehetra fa misy kosa izany a ny atokony olona izay hoe ministeram-piay azy a no afaka manao fitoriana ihany koa na ny fampanoavana dia afaka tonga dia manao a ny fanenjehana raha ohatra izany a ka mpiasam-panjakana na olona miasa amin'ny andrim-panjakana dia afaka mitory ny olona iarambona fa afaka mitory ihany koa ny ministeram-piay azy ireo raha ohatra ka fanevadevana ny maty a dia ny avan'izy ireo a sy ny manana soa aminy akaiky a no afaka manao ny fitoriana ohatra hoe ny zanaka ny ray aman-dreny a na ny avana akaikin'izay olona maty a no tsiratsiraina izay. Inona ary ny fomba azo atao? Anaovana ny fitoriana dia any amin'ny polisy na gendary arak'ilay nytenintsika hoe plainte direct izay fa azo atao ihany koa ny tonga dia mandefa ny fitarainana aty amin'ny fampanoavana ataontsika hoe plainte aparkeny anaran'izay fa tsy maintsy manao enquête préliminaire foana izany notoy an'izay a fitoriana karazany roa izay ka rehefa vita izay a fitoriana anankiroa izay a dia miverina aty amin'ny fampanoavana ny raharaha dia asiana toyany raha azo tsaraina avy hatrany a ny raharaha dia misy ilay ataontsika hoe citation directa na tonga dia alefa ho tsaraina avy hatrany ny raharaha misy ny enquête information sommaire na hoe misy fantaniana amehana ozy izy tsika izay atao eto amin'ny fampanoavana dia alefa ho tsaraina avy hatrany ihany koa ny raharaha raha ohatra ka misy fahasarotany kely na mila alalinina kely a ilay eloka dia alefa any ampitsara mpanao famotorana ka rehefa vita ny mpitsara mpanao famotorana dia miverina makaty amin'ny fampanoavana indray ilay tontantaratasinady a anomezana ny toyany hoe alefa ho tsaraina sa tokony klasena le dosie raha ohatra ka tsy misy porofo a na hoe tena hoe tsy eloka mihitsy ilay izy a dia misy ilay ataontsika hoe classement sans suite na tsy fanasiana toy any a ny antotantaratasinady na ataontsika hoe non lieu raha ohatra vao porofo kosa fa tena nisy ilay eloko a dia alefantsika fitsarana indray izy izay tsy maintsy vita ao anatin'ny telo volana ny fitsarana ny raharaha raha ohatra ka faniratsirana na fanevadevana mahakasika olona iray nandritry ny fampielezan-kevitra dia tsy maintsy vita alohan'ny fifidianana izany a ilay a fitsarana ny raharaha. Afiriana ny fepetra farany afaka nenjehana ny olona izay manao ny fanalambaraka na ny fanevadevana? Embolana izany a fanenjehana dia manomboka eo amin'ny fotoana nanaovana an'ilay faniratsirana na ny fanevadevana. Mety hokoa izy io a manomboka amin'ny fotoana izay nisiny asa-pitsarana nandeha farany ohatra hoe tonga teto amin'ny fampanoavana ilay antotantaratasinady a dia nisy zavatra tokony mbola natao teo dia manao an'ilay atao hoe est en retour ny aty amin'ny fampanoavana dia manomboka eo indray izany a ilay embolana raha ohatra ka mandeha any amin'ny instruction ilay izy a ka mandeha faindreny atsontsika hoe fampatsiahivana ireny ny instruction a dia manomboka eo indray a ilay enimbolana fa tsy tamin'ilay enimbolana voalohany a nisy ny fanevadevana na ny fanalambaraka. Iza ny fitsarana afaka amin'ny tsara io raharaha io? Ny fitsarana
mitsarana atelo katsotra na ny tribunal correctionnel zany no mitsara ny rara makasika ny fanalambaraka ampaibe maso sy ny fanevatevana ampaibe maso. Aratra tambodiomby ilay olona nanao ny fanevatevana, inona ny fepetra azo raisina? Ny fanakiazana ny fitaovana izay nentiny namokarana ny reny fanalambarakana fanevatevana reny. Ohatra hoe navoaka tamin'ny alalan'ny internet izany ilay fanevatevana dia azo ny fampanoavana tonga dia atao ny managetsa ny ordinateur na ny telefona izay nentina nanaparitana ny reny eloka ireny. Ampitsehivina isika rehetra fa ny fahalalahana dia mitsahatra rehefa manohitohina ny zoa sy ny fahalalahan'ny hafa ka noho izany rehefa tonga aty amin'ny fitsarana ny raharaha dia tsy maintsy manasazy an'izay olomeloka ny fitsarana. Raha ohatra ka tena hoe maniratsira mitarika fankalana foko iray na fivantokom-pivavahana iray dia tsy mila hoe miandry plainte ny fampanoavana vao manenjika fa tonga dia manenjika avy hatrany. Ohatra hoe mitarika fankalana filoham-pirenena, mitarika fankalana ny prime ministra na mitarika fankalana tokom-pivavahana atsy na roa, tsy mila fiandrasana fitarainana izany fa tonga dia manenjika avy hatrany ary manasazy ny fitsarana. Raha tsy afa-po tamin'ilay didy mivoaka ve ny an-daniny na ny ankilany dia afaka mampiakatra? Azo atao tsara ny manao fampakarana ny raharaha dia mitovy amin'ny prosedura rehetra arahana amin'ny fitoam-pitsarana rehetra hoe tsy afa-po satria adeloka izy ity dia folo andro ao aorianan'ny nivoan'ny didy no anaovana ny fampakarana any amin'ny fitsarana ambony. Fitsarana, fitsarana, tsy mitombo.
Jack.